Vahao ny oloko, vahao ny oloko. Andraisanao toriteny mahery vaika hanova tanteraka ny fiainanao. Vavaka matanjaka na délivrance henjana ho fanafahana ireo voafatotra. Ahitanao ireo fijoroana vavolombelona mafy noho ny asa mahagaga nataon'Andriamanitra. Vahao ny oloko, vahao ny oloko. Nandefa ny teny izy mba hahasitrana Anatin'ity iray volana finoana mafindra tendrombohitra ity dia hamindra tendrombohitra marina tsika rehetra rehetra io. Amen. Ndao hamaky tenin'Andriamanitra tsika ato amin'ny Korintianina faharoa toko fahadimy. Korintianina faharoa toko fahadimy no raisintsika. Korintianina faharoa toko fahadimy andininy fahafito ambin'ny folo manao hoe Koa raha misy olona ao amin'i Kristy, dia olom-baovao izy. F'efa lasa ny zavatra taloha, indreo fa tonga vaovao ireo. Amen. Koa raha misy olona ao amin'i Kristy, dia ahoana hozy izy? Olom-baovao izy. Izay no nahatonga anah vao nitsofoka teto aho dia Tsy ny fiainanao fotsiny niova fa ianao mihitsy niova rahalahy sy anabavy malala. Mampahery anao aho fa ianao mihitsy no hiova. Ary afaka hiaina amin'izany fiainana tsy mbola niainanao izany ianao hoe isan'andro isan'andro ianao dia mivelona amin'ny finoana, dia mivelona amin'ny finoana, dia mivelona amin'ny finoana. Ny akoho kely, ny akoho dia mivelona ety an-tampon-tanety, ny ganagana sy ny gisa mivelona any anaty rano, ny trondro mivelona any anaty rano, Ny vorona mivelona aiza? Eny amin'ny habakabaka. Tsy mahazo aina ny vorona raha tsy maninona? Raha tsy manidina. Tsy mahazo aina ny trondro raha tsy maninona? Tsy mahazo aina ny akoho raha tsy aiza? Ety an-tanety. Haka ny place-nao ianao androany. Amin'ny maha zanak'Andriamanitra anao dia tsy mahazo aina ianao raha tsy mivelona amin'ny finoana ianao isan'andro isan'andro. Amen. Alléluia. Alléluia. Indray andro nisy tantara kely ohatr'izao. Ny ny ganagana moa tsy mikotrika fa ny akoho no mikotrika. Dia indray andro nisy akoho anankiray nikotrika ganagana, atodina ganagana niaraka amin'ny atody akoho. Dia niara-foy ilay atodin-gana anankiray. sy ilay zanak'akoho be da be niaraka fohy. Aleloia. Aleloia. Dia indray andro ilay reny akoho nitondra an'ireo zanany ireo nankeny amoron-drano. Dia rehefa nitondra an'ireo zanany ireo nankeny amoron-drano ilay reny akoho, dia miaraka eo izany ilay zanak'akoho kely sy ilay zanaka gana kely ankiray. Dia inona ny zavatra nitranga? Ery ampovoan-drano ery feno gana kely be da be milalao, milalao rano. Dia le gana kely taritin'le reny akoho ndray tsy sahy milalao rano. Satria maninona no tsy sahy milalao rano? Satria miaraka amin'le zanaka akoho be da be izy dia noheveriny fa reo mpiray tampo aminy. Noheveriny fa reo miray nature aminy. Noheveriny fa reo no mitovy aminy. Dia ilay zanaka akoho nefa tsy misy makaiza. Tsy misy milalao rano fa ety ambony ety misotro rano kely dia mijanona, misotro rano kely dia maka eny an-tanety. Dia izao anefa ny zavatra nitranga. Lasa le gana kely nisotro rano. Dia rehefa nisotro rano izy dia hitany tao anaty sariny, hitany tao anaty rano ny sariny fa tsy mitovy amin'ireto zanak'akoho ireto izy. Jereny ihany ny sariny, ohatran'ny tsy mitovy amin'ireto izy, ngeza be ny vavany. Ny vavan'ireto matsokotsoko. Retsy ohatran'ny boribory ny lohany, boribory ny anona, izy ohatran'ny lavalava. Jereny ihany tsy mitovy. Jereny anefa ery ampovoan-drano, misy gana kely mitovy aminy. Aleloia! Aleloia! Mahita izy hoe ireo misy gana kely mitovy aminy. Mijery farany izy, dia izao no tao an-tsainy, tsy reto ozy izy no mitovy ahy, fa retsy no mitovy anah retsy anaty rano retsy. Aleloia! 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 Inona zavatra nataon'ilay gana kely? Nilaozan'ilay zanak'akoho kely retraretra niaraka ny ren'akoho. Lasa nankaiza izy? Eny afovoan-drano. Satria ireo no mitovy aminy. Ataovy amen izany. Amen. Rahalahy sy anabavy, misy toerana ialanao androany, dia Amen. misy toerana tsy maintsy idiranao. Amen. Misy nature, nature ialanao androany, dia misy nature vaovao idiranao. Amen. Hoy ny voalazan'ny Baiboly hoe, raha misy olona ao amin'i Kristy dia olona manahoana izy? Olom-baovao izy. Olom-baovao izy. Zavatra tsy niainanao hatramin'izay dia hiainanao manomboka androany amin'ny anaran'i Amen. Jesosy. Amen. Maro aminareo ireo no niady amin'ny fiainana. Maro aminareo ireo no mitrongo voaomana, ohatran' ilay biby ankiray izay. Maro aminareo ireo no mitsemboka vao mihinana. Misy taminareo ireo no tena miady mafy vao tafavoaka. Fa ny natiora ny zanak'Andriamanitra, natioran'Andriamanitra tsy izany. Mampiasa finoana rahalahy sy anabavy. Alléluia. Ao ambadiky ny finoana dia misy zavatra mitranga eo amin'ny fiainana. Ao Amen, ambadiky ny amen. finoana dia misy zavatra miseho amin'ny fiainana. Amen. Ataovy aleloia mafy izany. Alléluia. Ary izany no hizarako anareo eto androany. Hampianatra anareo aho hoe ahoana izany miaina amin'ny finoana. Ary tsy miaina amin'ny finoana indray andro, tsy ilay androany ihany, tsy amin'ity herinandro ity ihany, mandra-pialanao eto ambonin'ny tany, dia hanana finoana ianao. Olon'ny finoana ianao. Olona vita zavatra ianao. Ianao tsy mitovy amin'ny olon'izao tontolo izao. Ianao tsy mitovy amin'ny olona tsy mivavaka. Ianao manana natiora an'Andriamanitra. Ianao manana natiora ny zanak'Andriamanitra. Tsy mitovy amin'ny akoho kely ianao fa ganagana kely mandeha any anaty rano ianao. Mitso-drano anao ho tanteraka aminao izany. Amen. Aleloia! Pasteur Heritiana. Za tsy mitovy amin'ny olona tsotra rehetra. Aleloia. Inoako ho tahaka izany amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Ny olona mitsongo vao homana. Ny olona miady aman'olona vao milamina ny fiainany. Ny olona miady amin'ny problème mafy izay vao mety ny fiainany. Ny olona tsemboka vao mihinana. Randriarimalala Heritiana tsy izany. Hanoro lalana anao androany. Alléluia. Ahoana izany mivelona amin'ny finoana izany? Amen. Hahatonga anao hivelona amin'ny finoana. Alléluia. Alléluia. Aleloia! Ny ahy manko dia izany foana ny fiainako isan'andro. Omaly aho joro vavolombelona kely indray aloha zao vetivety tsy manome. Aleloia! Aleloia! Mba nanana faniriana ah, nakany Ram, za moa rehefa zoma rehefa mba tonga aty dia makany Ranomafana mba mandona kely an'ity tongotry ny domy moto ty dia mba maivamaivana tsara rehefa avy any Ranomafana. Dia ao Fanadina ao aho misy anabaviko, misy cousine-ko marary dia Mba efa ela mba efa naniry aza efa tao anatin'ny iray volana hoe hamangy azy ihany. Dia dia misy fotoana eh, tsy tsy tsisy vola mihitsy aho omaly. Dia za za manko zany tsy mbo ny ahy zany ny fiainako dia ity hein. Za zany tsy mbo manangom-bola zany. Alléluia. Za zany tsy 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 amiko zany hoe manangom-bola fa hanao an'izao, manangom-bola fa hividy an'ity. Manangom-bola, ny ahy zao ny finoako an, amin'ny fotoana androany mila vola dia misokatra io lanitra io, Alléluia. misy fahagagana io, misy fahagagana io, ataovy Alléluia. Alléluia. Fa za akory tsy hoe mahantra an, teneno eo anilanao pasitera tsy hoe mahantra hoe an. Pasitera tsy hoe mahantra Non, an. za za tsy misy fotoana tsy manam-bola fotsiny fa za mikitia antsika ny lanitra dia mirotsaka io amin'ny anaran'i Jesosy. Alléluia. Dia rehefa andeha hamangy an'ilay anabaviko any aho dia mila gasoil, Mila vola kely hamangiana an-dry zareo, mila mba mametramentraka zavatra kely. Tonga tao Ranomafana nefa tsisy vola mihitsy. Dia hoy aho mantsy an-dry zareo ireo hoe, mantsy an'ireo mpiara-miasa amiko ireo, andao fotsiny hoa dia ataovintsika fotsiny izay hidirana ato Ranomafana aloha ana dia mivoaka ato isika dia alamintsika. Mbola tsy tafiditra tao akory aho, nisy anabavy, eny e, tafiditra tao izay e, nisy anabavy izay mba mahafinaritra. Io zany tena fantatr Andriamanitra mihitsy hoe ty Randriarimalala Heritiana ty mila vola zao. Alléluia. Ary io no mahavariana an, misy fotoana rehefa tsy mila vola dia tsisy miditra mihitsy amin'ity telephone-ko ty. Fa amin'ny fotoana fantatr Andriamanitra hoe eto no ilanao vola dia mitsofoka tena amin'ny fomba tsy takatry ny saina. Alléluia. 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 Dia ny ao am-poko izany hoe mba, hoy za mantsy an'ilay ankizy niaraka tamiko teo, ilay niaraka taminay tany an, mba misakafokafo kely amin'ny hotely tsika dia mba Mahanina tsika mba amizay ny aleha aty mba mitsangatsangana de mba mamangy fianakaviana fa tena le zavatra ilainao ry havana manana amby ampy maninona hoe azafady? Manana amby ampy. Manana amby ampy amin'ny fotoana io ilanao. Miantso ahy le anabavy anankiray pasitera andefa goûter anao aho hozy izy goûter inona hoe? Goûter. Dia za moa zany mieritreritra zany goûter zany hoe ngamba handefa 35 mille eo izy na 75 mille raha be indrindra ka goûter-ko. Goûter zany, manome goûter ny ankizy ianao, mety 2000, 5000 na mety 20 000 hoa. Nalefany le anabavy avy any kely, pasteur ozy izy, le goûter nalefany, raisiko tsara. Lasa ny pasteur le goûter, nijereko 1 400. Alléluia. Tovy alleloia. Alléluia. Vereniko atsony izy avy eo satria izy niteny tamiko kely de kely, pasteur ozy izy, goûter alefako aminao. De verenako natsony izy avy eo, de zao niteniko taminy: ah, de mahafinaritra ao reny fa ataovy kelikely ohatry eny anao rehefa mba mandefa goûter anao afa. De alleloia. Alléluia. Ka izy miteny hoe kely ko, De atao kelikely ohatry eny ihany sa ahoana ozy izy nareo? Hitsodrano anao a alatsinainy ianao hivelona amin'ny finoana, talata ianao hivelona amin'ny finoana, larobia ianao hivelona amin'ny finoana, lakamisy ianao hivelona amin'ny finoana, zoma ianao, sabotsy, lady, toerana rehetra alehanao de mivelona amin'ny finoana. Amen. Ataovy amen. Amen. Mivelona amin'inona azafady? Amin'ny finoana. Mahafinaritra ange zany revany. Ny aloha zany, ny fiainako rehetrarehetra, tena zay ataoko rehetrarehetra de tena amin'ny finoana daholo. Asa rehefa nitantaraiko taminareo le indray andro zay de taty Fianarantsoa taty, le ampanina ny tomobile, de le nisy iny izy ty, chambre à air-na bisikileta. Efa nitantaraiko teto ve izy iny taminy sa mbola tsy hainareo zany? Indray andro zay andeha hitsidika ny havanay aty Ambatoaranana eo Vohiposa eo, a avy any mihitsy moa ny tanàna misy anay any eo Vohiposa eo, miala 13 kilomètre eo amin'le tanàna kely eo Ambatoaranana zay. De tomobile nentiko tamin'izany R9 tamin'izany, R9, R9 zay, nefa ao anatin'izy io surchargé be da be mihitsy zay ny tao anatiny, ohatran'ny be aigu be ngamba izany, pasteur. Ahena kely le aigu raha mety izy sa reto tile reto an'reto ny be aigu ay. De R9 de chargé be le tomobile kely, le lalana nefa ratsy be mihitsy. Nentiko ihany le tomobile, nentiko ny hafarana ozy izy nareo, mipoaka le durite misy an'le fitondrana tuyau be fitondrana rano makany amin'ny motera. Mipoaka le izy fa tsy nahazaka ntsony fa nisofy tonga de mipoaka. De rehefa mipoaka teo le izy, de ozy izy le rahalahy niaraka tamiko: tavela atsika pasteur, tsy afaka mihetsika ntsony ty tomobile ty zay amin'io any anaty ala, any anaty ala. De ozy izy le rahalahy niaraka tamiko io: pasteur, ozy izy, tsy mety ntsony io tuyau be io raha tsy fonosina amin'ny chambre à air-na bisikileta. Fonosina amin'ina hoe any am'le tanànana ihany, nefa tsisy olona manana bisikileta na nyray ary tam'izany, tsisy manana bisikileta, tsisy manana moto, tsisy nininona, fa tana mbola efa tany amin'ny 10 taona, tany amy 15 taona lasa angamba zany tantara zany na 12 taona lasa. De ahoana ny atao, pasteur? Zany ndray miteny aminy: tsy tavily eto zany tsika rahalahy ah, io Andriamanitra io tsy manary atsika zany io. Ataovy aleloia mafy. De ahoana ny atao, pasteur? Ah, mivavaka tsika fa misy lalana sokafany Tompo. Tampotampoka teo nisy moto nandalo. Tam'izany fotoana ho azy zany tsisy olona manana moto zany any amin'ny tanànana ihany, tsisy an'izany olona manana moto zany, fa nisy dokotera anankiray zay ny fanenanay tao Carobin, ny nisongony anay tao Carobin tao izy, de nahitanay, de lasa izy nandeha nitsabo olona tany amin'ny hôpitalin'le Samira tany angamba, nandeha nakany izy, de niverina izy nahitanay nijanona teo. Fa maninona eto nareo izy fa nareo hitako tary Carobin tary a, de fa ohatra ny tavily eto nareo, fa inona ny problème? De tsotra ny tenenay taminy: simba le durite, le ny tuyau be mpitondra rano iny vaky le izy, de tsy mety io raha tsy mitedavana fingotra amatorana azy na chambre à air-na bisikileta. De ozy izy le rangahy: za ozy izy dokotera avy nahita anareo fa nakatsy amin'ny hôpitaly Samira, de nahita anareo, de inona zany ny olanareo zany to de chambre à air-na bisikileta? De eritrereto hoe dokotera io mandeha moto, ny zavatra tokony ho hitany aminy raha marina de tsindrona, de paracétamol, de fitsapahana tension, tsy zay tokony ho hitany aminy. De izy moa zany nanao an'le sac au dos reny, de le sac au dos eto anoloana eto, de le vahana ohatran'iny. De ny olana anareo zany ozy izy chambre à air-na bisikileta, de hoe eh. Dia nisokafana ilay izy, navoakany avy any samy rairana bisikileta. Asivo tehaka mafy! Aleloia! Aleloia! Tsy vola ny ilainay, tsy tsindrona ny ilainay, tsy mekanisay ny ilaina fa inona? Samby rairana bisikileta. Mahavariana fa amin'ny fotoana tsy eritreretanao. Nirahan'Andriamanitra mihitsy io dokotera io. Andany ianao aloha mitsabo olona any amin'ny hopitaly, dia miverina avy any ianao mitsabo an-dry pasitera indray eo amin'ny tomobile. Ary io rahalahy sy anabavy, mampahery anareo aho fa io pro, raha zanak'Andriamanitra ianao, io olanao sy zavatra mahazo anao io, amin'ny fotoana tonga ny olana, ny vahaolana efa tonga mialohan'ny fotoana mihitsy. Amen. Ny vahaolana efa me tonga mialohan'ny fotoana. Ny Alléluia. vahaolana efa tonga mialohan'ny fotoana. Izany ny atao hoe finoana mahafindra tendrombohitra. Tamin'izany tsy million ny ilainay, tsy iray alina, tsy aman'hetsiny, fa inona hoe ny ilaina? Chambre. Io Andriamanitra io tsy tara. Tsy tara. Tsy tara io. Ary ho hitanao izany miaina amin'ny finoana izany manomboka androany. Amen, amen. Alléluia. Alléluia. Indray andro aho tany Tamatave. Efa mampiditra anao sady aho fa hiaina amin'izany fi atmosphère izany ianao manomboka androany. Tsy nanam-bola mihitsy zay tao an-tranonay. Tsy nanam-bola. Tamin'izany moa mbola miady mafy amin'ny fiainana fa na dia vola hividianana sakafo ary tsy nisy. Tany amin'ny 2004 tany ho any izany tantara izany na 2003. Tsy nisy hohanina. Dia nisy rahalahy mpampianatra anglisy izay. Zay no mba sponsor tany Tamatave zany. Zany zany ohatran'ny hoe mba mpanampanakarena, mpampianatra anglisy. Dia manome anay iray alina izy io. Tamin'izany moa ny iray alina mbola vola be. Manome anay 5000, manome 20 alina. Mahazo an'izany 20 alina izany ianao tamin'izany an. Wow! Mihorakoraka mihitsy. Dia tsisy vola tao an-trano. Ilazako anao fa rehefa manana ny natiora an'Andriamanitra ianao, Hafa mihitsy ny zavatra hitranga aminao manomboka androany. Dia izao no tao an-tsaiko. Io mpampianatra anglais io dia miteny foana. Rehefa tsy manana nareo pasitera tongava aty an-trano. Rehefa tsy manana tongava aty an-trano. Dia mba ianao moa olona pasitera mpitory finoana. Ianao pasitera mitory fa Andriamanitra mpanao fahagagana. Ianao indray ve any andeha hangatadava any an-tranon'olona any. Tsy lazain'ny olona hoe hay ny an'i Tompo kay poakaty. Hoy zao, Za tsy ho any an-tranonao, za matoky an'Andriamanitra velona. Manao fahagagana io Andriamanitra io. Aleloia! Inona hozy izy ianao? Bisikileta kely izay moa no nananako. Io nentiko. Dia izao ny zavatra nitranga. Hiala aho handeha hitady vola any an-trano aho. Dia handeha aho handeha hitady handeha hitady vola any amin'ilay rahalahy iny, any amin'ny rahalahy Serge aho. Dia izay izany ilay hevitra maha olombelona. Hevitra manahoana hoe? Maha olombelona. Niraisiko ny bisikileta dia handeha ho any an-tranony aho, ho any am-piasanany. Tonga teny an-dalana namangy ahy ny Fanahy Masina. Randriarimalala Heritiana, hatramin'izay mbola Andriamanitra no namelona anao. Jesosy no namelona anao. Ianao tsy natao hangatangataka izany. Ianao natao hivelona amin'ny finoana ianao. Andany ianao mivavaka any an-dranomasina. Any moa tsy dia misy tendrombohitra fa ranomasina no misy. Ndana mandeha mivavaka any an-dranomasina. Ndana ianao mitady ny Tompo fa aza mitady olona. Aleloia. Aleloia. Naviliko ny bisikileta. Tsy handeha ho any aho ah. Aleloia. Tsy handeha ho any amin'ilay rahalahy aho ah. Aleoko mandeha mivavaka. Lasa nandeha nankeny amoron-dranomasina handeha hivavaka. Izaho efa hivoaka amin'ilay croisement. Hivoaka amin'ilay croisement amina arabe kely anankiray. Izaho mivoaka amin'ny arabe. Iny nisy moto nitsotsotso avy any, izaho no manome lalana azy, nijanona, izy koa nijanona. Hay rahalahy Serge izy ity. Ataovy Aleloia! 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 Hay le rahalahy, fa ahoana hoa rahalahy? Ahoana pasitera fa ndeha ho aiza pasitera izany? Za hoa pasitera ndeha hivavaka aty an-dranomasina fa saika ndeha ho any aminareo mihitsy aho fa tsisy nininona ao an-trano. Dia nivanginin'ny Tompo aho hoe aza mandeha mitaraina any fa andana mivavaka. Dia hozy izy le rahalahy, Ka raha nankany aminay ange pasitera tsy ao zay e! Mitondra mpianatra mandeha mitsangatsangana kely aty aho hozy izy, ataovy aleloia! Ka raha nankany ianao pasitera hozy izy tsy nahatratra anay, hay tsisy vola any, teo no eo tonga dia namoahan'le rahalahy vola. Asivo tehaka rahalahy tsy anabavy. Aleloia! Tsara ny Tompo. Izany ny atao hoe planin'Andriamanitra tsy takatry ny saina izany. Izany mihitsy. Ny olona rehefa manomboka hivelona amin'ny finoana, amin'ny fomba tsy eritreretinao, misokatra io lalana rehetrarehetra io rahalahy sy anabavy. Hoy aho hoe misokatra, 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 Amen, misokatra. amen, amen. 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 Ka mpianatra anao hiova natiora. nature ianao. Tsy le olona mitsongo vao homana ireny, tsy le olona mitaraina lava ireny, tsy le olona mampalahelo ireny, tsy le olona mangataka amin'ny olona rehetra rehetra, tsy le olona be taraina sy mitomany lava. Atanjaka ny finoanao, ahery ianao, Zany mihitsy. hiteny ianao, Amen, dia amen. hisy zavatra hitranga eo amin'ny fiainanao. Hiteny ianao dia hisy zavatra hitranga. Amen. Ahoana hoe azafady? Hiteny dia hisy zavatra hitranga. Avereno mafy. Hiteny dia hisy zavatra hitranga. Teneno an'izay ny eo anilanao, miteny dia hisy zavatra hitranga hoe. Hiteny dia hisy zavatra hitranga. Aleloia. Izany nature-na zanak'Andriamanitra. Izany nature-na mpino. Raha misy olona ao amin'i Kristy dia ahoana hozy izy? Olom-baovao izy. Tsy mitovy amin'ilay taloha intsony ianao. Olona vaovao ianao. Ampahery ny chorale, ny tanora, ny zaza madinika, ny renim-pianakaviana, ny raim-pianakaviana, hiova ny natiora-nao manomboka androany. Amen, amen, amen. Miangavy anao aho hino an'izany aho fa hiova Ataovy ny amen natiora-nao. mafy zany. Avy anao izao Amen. Jesosy ary. Hiova ny natiorako manomboka androany. Hiova ny natiorako manomboka androany. Hiova ny Tsy natiorako. mitovy amin'ny olona tsotra aho. Tsy mitovy amin'ny olona Tsy olona tsotra. miady mafy aho. Tsy olona miady mafy Olona aho. manana finoana aho. Olona manana finoana. Amen. Amen. Asivo tehaka mafy zany. Tena misy Andriamanitra ary manao fahagagana. Ary rehefa tsy mampiasa olona izy dia mampiasa anjely. Rehefa tsy mampiasa olona dia mampiasa inona hoe? Ary rehefa tsy mampiasa anjely izy tsy maintsy mampiasa fahagagana. Amen. Tamin'izay tany Tamatave ihany. Raha tsy miova amin'ity toriteny androany ity ianao dia mety dia mety inona ireny tohiny e? Dia mety mbola hiova ihany. Alléluia. Alléluia. Tamin'izay tany Tamatave ihany e. Niteraka an'le zanakay vavimatoa tamin'izay. Dia tsy nisy vola tao an-trano. Tsy nisy vola. Vola entina hisafo. Vola entina makaiza hoe? Entina ho any amin'ilay dokotera hisafo. Tsisy vola. Fa io Andriamanitra io tompoko mahavita fahagagana. Ao anatin'ny poketranao azona asian'Andriamanitra fahagagana androany. Azon'Andriamanitra asiana fahagagana androany. Alléluia. Dia le rendez-vous an'le vadiko any amin'le dokotera efa androany tsy maintsy makany. Ny vola hisafoana nefa tsisy. Eritrereto hoe mahantra ange zany hoe na vola hisafoana ary tsisy e. Tsy hoe mahantra moa zany fa tena tsy manana e. Dia dia ahoana ry dada hozy izy madamako. Dia aleo ary ho'aho jereko ny palitaoako. Dia tapitra nijerena daholo ny any anaty palitao tsisy na ny ariary ary. Dia tapitra nijereny daholo koa ny poketrany tsisy na ny ariary ary. Andao tsika mivady hoa tonga dia ho any. Fa eny an-dalana tsika tsy maintsy mahita. Amen. Aleloia, eny hoa tsy maintsy misy. Dia any moa zany mbola misy an'ilay tamin'izany a, le posy tarity tanana ireny no anona any, ireny no fitaterana tamin'izany, posy tarity tanana. Dia 400 mitaingina, dia 300, dia 500. Dia mandra-pahatonga amin'ilay posy tarity tanana ary amin'ny arabe an, dia mandeha dia tongotra izay mivady. Dia ahoana izany ry dada, dia inona no atao? Dia vao miteny an'iny ilay vadiko hoe, dia ahoana ry dada? Dia lasa indray mitsapa paosy. Dia izy indray vao mahita anà mitsapa paosy, dia mangarona poketra. Dia jerena tsisy. Aleloia. Dia 400 no nananana tamin'izany, dia nitaingenana an'ilay posy. Posy tarity tanana. Posy! Atero kely etsy amin'ny dokotera etsy izay mivady. Dia 400 no nananana. Dia eny ambony posy. Dia aiza ry dada ny vola? Dia vao miteny an'izay izy, dia lasa indray mitsapa. Le teo ihany anefa notsapainy, dia tsisy. Dia mahita na mitsapa izy, dia mikarokaroka ihany koa. Avadibadika daholo ny baiboly, avadibadika ny any anaty poketra, avadika, tsisy. Efa akaiky ho tonga eo amin'le dokotera, akaiky kely. Dia ahoana ry dada? Dia vao miteny an'iny, dia maninona indray? Mitsapa indray izy. Nefa tsisy. Dia mijery indray izy tsisy. Hiala amin'ny le posy amin'izay zay dia hiditra eo vavahady. Dia ahoana ry dada hozy izy, tsy nitsapa intsony aho. Satria efa tsisy. Fa izy nanokatra poketra. Vao nisokafany poketra, tonga dia vola vaovao be eo amboniny. Alléluia. Io Andriamanitra io olona tsy haiko a! Mahavita zavatra io Andriamanitra ivavahantsika io. Alléluia. Vola vaovao tsy miforitra. Ary le izy tsy vola be, le volan'le dokotera. Alléluia. Volan'le dokotera. Tsy ampy nohaninay akory. Alléluia. Alléluia. Volan'le dokotera. Fa nasain'Andriamanitra niroso fotsiny, niroso fotsiny, niroso fotsiny, miroso am-pinoana. Hiala eto ianao androany hariva. Efa misy zavatra mitranga any ambadimbadika any. Efa misy zavatra mitranga, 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 mitranga. Amin'ny anaran'i Jesosy mitranga. Amen. Ataovy aleloia, aleloia. Aleloia. Asivo tehaka mafy zary. Inona no atao? Atonga anao hivelona amin'ny finoana. Atonga anao hiaina amin'ny finoana. Izao ny voalazan'ny Baiboly ato amin'ny Romana toko fahavalo andeha mampakintsika. Eny ny fanahiko mihitsy an. Fa hanao zavatra eo fiainanao Andriamanitra. Amen. Ho an'ireo lehilahy mino rehetra rehetra tonga eto ato. Tsy tapi-dalaka le zany ianao rahalahy androany. Amen, amen. Hisy tanora maro eto. Hisy tanora maro eto. Misy olona any ambadika any manadala anao ka miteny aminao hoe, Avia ndry hiaraka amiko fa omeko vola. Rahalahy ranabavy a, aza miditra amin'izany. Velona ny Andriamanitra ivavahanao. Hikarakara ny fianaranao Andriamanitra. Hikarakara ny avenir-nao Andriamanitra. Aza amidy ny tenanao amin'ny olona any ambadimbadika any. Misy Andriamanitra hanokatra lalana eto androany. Ataovy amen mafy izany. Amen. Misy Andriamanitra hanokatra lalana eto. Amen. Teneno ny eo anilanao, misy Andriamanitra hanokatra lalana ho anao eto. Misy Andriamanitra hanokatra lalana ho anao eto. Romana toko fahavalo, andininy fahenina. Dia izao ny vaky ny teny. Fa ny fihevitry ny nofo dia fahafatesana. Fa ny fihevitry ny fanahy kosa fiainana sy fiadanana. Averiko indray mandeha, fa ny fihevitry ny nofo dia inona? Fahafatesana. Fa ny fihevitry ny fanahy kosa dia inona? Fiainana sy fiadanana. Averintsika farany amin'izay tadidinao tsara. Ny fihevitry ny nofo dia inona? Fa ny fihevitry ny fanahy dia inona? Fiainana sy fiadanana. Fiainana sy fiadanana. Henoy izao fanazavako izao. Rehefa manomboka hitaha anao Andriamanitra, Rehefa hanomboka hanao zavatra eo amin'ny fiainanao Andriamanitra, dia misy terrain tsy maintsy hidiranao. Misy inona hoe azafady? Misy terrain tsy maintsy hidiranao. Terrain tsy maintsy hidiranao. Toerana tsy maintsy hidiranao. Ary misy terrain tsy maintsy tsy maintsy ilaozanao. Rehefa hanomboka hiditra amin'ny finoana ianao, hivelona amin'ny finoana ianao, ny fihevitry ny fanahy dia inona hozy izy? Fiainana sy fiadanana. Dia tsy maintsy misy terrain hidiranao. Teneno ny eo anilanao, tsy maintsy misy terrain hidiranao eh. Tsy maintsy misy terrain hidiranao. Ny baolina kitra, rehefa mijery baolina kitra ianao, dia misy ny hoe match aller, match aller dia match retour. Match aller dia match retour. Raha ohatra izao Madagasikara no baolina amin'ny Afrique du Sud, dia misy fotoana ry zareo Afrique du Sud, Sud Sud Africain tonga eto Madagasikara manao baolina. Dia rehefa manao match retour indray dia ny Barea indray makaiza? Makany Afrika, any Afrique du Sud. Aiza no tian'ny Malagasy hanaovana baolina kokoa? Eto amin'ny taniny sa any amin'ny any amin'ny tanin'olon-kafa? Eto amin'ny taniny sa any amin'ny tanin'olon-kafa? Eto amin'ny taniny. Fa maninona? Terrain mitovy ihany. Baolina mitovy ihany, ny refin'ny but mitovy ihany, ny ora ilalaovana mitovy ihany 190 minutes. Fa aiza ny tian'ny Barea ilalaovana kokoa? Eto amin'ny taniny. Satria maninona? Hafa mihitsy izany hoe eto amin'ny taninao ianao, eto amin'ny tontolo misy anao ianao, eto, na samy mitovy izao ihany ary ny terrain, mitovy izao ihany ny refin'ny but, mitovy izao ihany ny lanjan'ny baolina, Mitovy izao ihany ny lera ila ilalaovana. Hafa izany ato amin'ny taninao satria nahoana? Milona ianao eto amin'ny taninao, misy spectateur ianao miaraka aminao ary misy fanantenana kokoa ny handresenao raha aiza ianao? Raha eto amin'ny taninao. Fa raha any amin'ny tolon'ny tanin'olon-kafa ianao dia mety haninona? Mety ho resy. Ary izany mihitsy ny tetiky ny devoly. Rehefa napotika anao Satana dia ataony miala eo amin'ny terrain-nao ianao fa ampidiriny any amin'ny terrain-ny. Ampidiriny aiza hoe? Dia alany any amin'ny terrain-nao ianao dia ampidiriny any amin'ny terrain-ny. Inona ny terrain-n'ny devoly? Ny terrain-n'ny devoly dia izao, io voalazan'ny Baiboly io. Ny fihevitry ny nofo dia inona? Fahafatesana. Entiny ianao hieritreritra ara-nofo, mitovy amin'ny olona rehetrarehetra, fisainana ara-nofo, fisainan'izao tontolo izao, poepon'izao tontolo izao, fihevitr'izao tontolo izao, lalan'izao tontolo izao. Raha vao mitsofoka ao ianao, resy sa mpandresy? Resy. Fa misy terrain tian'Andriamanitra hidiranao, ny fihevitry ny fanahy dia inona? Fiainana sy fiadanana. Tian'Andriamanitra ianao hitsofoka ato amin'ny lalana ara-panahy, ato amin'ny terrain ara-panahy, fomba fiasa ara-panahy, lalana ara-panahy. Ataovy amen raha resy lahatra amin'izany ianao. Mpandresy ianao rehefa mitsofoka ao. Mpandresy ianao rehefa mitsofoka ao. Ao amina fihevitra ara-panahy. Inona ny dikan'izay? Misy zavatra ialanao androany. hiala amin'ny toe-tsain'izao tontolo izao. Izany no nahatonga ny Baiboly nilaza manao hoe, Miovà amin'ny fanavaozana ny saina. Aza manaraka ny fanaon'izao tontolo izao fa miovà amin'inona? Fanavaozana ny saina. Raha te hanam-pinoana ianao, raha te hahita an'Andriamanitra hihetsika eo amin'ny fiainanao amin'ny finoana, haneho fahagagana aminao isan'andro isan'andro isan'andro, dia tsy any amin'ny terrain an'ny devoly, tsy any amin'ny terrain ara-nofo, fa mitsofoka. ato amin'ny terrain ara-panahy. Amen. Ato amin'ny fihevitra ara-panahy. Zany mihitsy. Raha mbola mitovy sainana tsika, henoinareo tsara ny fanazavako. Mitovy sainana amin'izao tontolo izao. Raha mbola mitovy sainana ianao rahalahy, amin'ireo mpiray tampo aminao, amin'ireo fianakavianao mbola tsy mivavaka ireo, amin'izao tontolo izao, dia miasa eo amin'ny fiainanao Andriamanitra sa tsy miasa? Tsy miasa. Tsy miasa. Raha mbola miaraka amin'ny hafetsifetsena ianao, hafetsifetsena, lalana miolakolaka, raha mbola ao anatin'ny hadalana, raha mbola ao anatin'ny zavatra tsy mazava, izany daholo manko ny fisainan'izao tontolo izao. Inona ny fisainan'izao tontolo izao? Manapotika ny hafa aho mba hiakarako. Inona hoe fisainan'izao tontolo izao? Manapotika ny hafa mba. Manapotika ny hafa mba hiakarako. Potehako ny hafa, potehako raha hanina, haratsiko raha hanina mba hiakarako. Fa tsy izany ny ao amin'Andriamanitra. Ny ao amin'Andriamanitra tsy izany fa miohatra amin'izany, manohana ny hafa. Aleloia. Ampiako ny hafa. Tahiako ny namako. Raha vao voatahy ny namako, vao mainka falifaly aho raha voatahy izy. Fa tsy hoe manana fialonana azy aho. Izany ny toe-tsain'izao tontolo izao tompoko ô. Raha mahazo moto ianao dia tsy faly ny fianakavianao. Ary itsika Malagasy efa nampianarina an'ilay toe-tsaina hoe ory Ava manana. Ava manana. Ka raha manana ianao dia manomboka tsy faly ny manodidina. Raha manana ianao, na vita trano ianao, tsy faly ny mpiray tampo aminao. Na vita trano ianao, tsy faly ny fianakaviam-badinao. Nahazo tomobile ianao, tsy faly ny ato anilanao. Rahalahy sy anabavy malala, izany ny ataon'ny toe-tsain'izao tontolo izao. Raha sanatria manana an'izany toe-tsaina izany ianao. Ho esorintsika izany androany. Satria ny any amin'izao tontolo izao manana an'izany, ary lalana tsy hitahian'Andriamanitra anao izany. Hianatra mihitsy tsika androany. Raha ny any ambadika ny olona mifankahala, mifampihatsara velatsihy, tsika hifankatia, tsika hifanohana, isika hifampitantana, itsika hanohana ny hafa. Ataovy aleloia mafy izany. Izany ny toe-tsaina ara-panahy. Hanohana anao aho rahalahy. Hanampy anao aho rahavavy. Ary raha tafita ianao faly aho rahavavy. Tsofiko rano ianao mbola andeha lavidavitra kokoa rahavavy. Amen ve zany? Zany ny toe-tsainao amin'Andriamanitra. Mifanohana. Ampiako ianao raha ao anaty ady. Ary raha mahazo zavatra be da be ianao, entiko amam-bavaka ianao mbola hahazo zavatra be dia be ihany. Amen. Ny any amin'izao tontolo izao manana toe-tsaina ratsy. Raha afaka baka ny namany ka izy tsy afaka. Andriamanitra ô, mba miangatra ianao, miangatra ianao. Nahoana izy no afaka fa za tsy afaka? Izany ny toe-tsain'izao tontolo izao. Dia malahelo izy. Fantatrareo ny tena mampalahelo azy? Tsy hoe le akiray, le, le, le tsy nampalahelo azy dia izao. Tsy hoe izy tsy afaka baka. Fa ny nampalahelo azy, le namany afaka baka. Fa raha miteny zao le namana, za aky tsy afaka baka. Zany! Za koa aky tsy afaka, ah samy tsy afaka zany. Dia zany no mahafaly ny olona zany. Hoe samy tsy afaka. Samy ao anaty olana. Mila miala amin'izany fihevitra ara-nofo izany ianao. Mila miala amin'izany fihevitra ara-nofo izany ianao. Manana ny natiora an'Andriamanitra ianao. Izany mihitsy. Izao ny tenin'Andriamanitra. Ato amin'ny Genesisy toko faharoa ambin'ny folo. Genesisy toko faharoa ambin'ny folo, raisin'ny Baiboly raha manana ny tenany. Andininy voalohany manao hoe. Ary hoy Jehovah tamin'i Abrahama, Mandehana miala amin'ny taninao sy ny havanao ary ny tranon'ny rainao hankany amin'ny tany izay asehoko anao. Dia hahatonga anao ho firenena lehibe Aho. Hahatonga anao inona hono? Firenena lehibe. Sady hitaha anao sy hahalehibe ny anaranao. Ary ho fitahiana tokoa ianao. Averiko, ary ho fitahiana tokoa ianao. Avereno izay. Ary hitaha izay manisy soa anao Aho. ary hanozona izay manozona anao, ary aminao no hitahiana ny firenena rehetra ambonin'ny tany. Amen. Ataovy amen izany. Amen. Ary aminao no inona hozy izy? Hitahiana ny firenena ambonin'ny tany. Ho tahiana ny firenena ambonin'ny tany. Firenena rehetra ambonin'ny tany. Ary eo ambony eo dia hozy izy, ho fitahiana tokoa ianao. Amen. Raiso izao tsodrano izao. Ianao no tonga fitahiana ho an'ny fianakavianao. Ho tonga fitahiana ho an'ny havanao. Ho tonga fitahiana ho an'ny fiarahamonina. Ianao ho tonga fitahiana ho an'ny Fianarantsoa. Ianao ho tonga fitahiana ho an'ity Madagasikara ity. Ny taranakao ho tonga fitahiana ho an'ny olona rehetra. Ataovy Aleloia! Haleloia! Ianao. Amen. Teneno ny tenanao, Izaho ho tonga fitahiana ho an'ny manodidina ahy. Zaho ho tonga fitahiana ho an'ny manodidina ahy. Zaho ho tonga fitahiana ho an'ny manodidina ahy. Avereno izay. Zaho ho tonga fitahiana ho an'ny manodidina ahy. Amen. Izany no toe-tsaina avy amin'Andriamanitra. Ianao ho tonga fitahiana ho an'ny mpiray tampo aminao. Fitahiana ho an'ny zobavinao sy ny zodahanao. Amen. Ianao ho tonga fitahiana ho an'ny rafozanao. Amen. Ianao ho tonga fitahiana ho an'ny fianakavianao. Amen. Izany ny programan'ny Tompo anao. Fa inona ny toe-tsain'izao tontolo izao? Ny toe-tsain'izao tontolo izao tsy izany. Ka raha tsy vendrana ka hanampy an'iny. Tadidiko anie ny nanaovan'iny ahy e. Za indray aloha, raha lasa any an-dafy eo aho, asehoko an'ireo mihitsy fa za tsy miraharaha an'ireo. Toe-tsain'Andriamanitra sa toe-tsain'izao tontolo izao? Izao tontolo izao. Ary izany no mahatonga ny kristianina maro tsy tahian'Andriamanitra na mivavaka ary. Satria izy miditra am-piangonana, izy mivavaka, izy mandray katekomenina, mianatra katekomenina, izy mandray fanasan'ny Tompo, izy dekona, fa ny toetrany tsy miova. Le nature ao anatiny mbola le izao tontolo izao ihany. Izao tontolo izao ihany. Raha za aloha no tafita eo, ampatsahiviko amin'ireo mihitsy, nampijalian'ireo anah. Tamin'izany fotoana izany, tsy izany ny toe-tsain'Andriamanitra. Raha tafita ianao, dia ianao no fitahiana ho an'ireo havanao ireo. Amen. Ary na ireo olona nanao tsinontsinona anao ireo ary, ianao no fitahiana ho an'ireo olona nanao tsinontsinona anao ireo. Ianao no tonga fitahiana ho an'ireo havanao ireo. Izany ny terrain avy amin'Andriamanitra izany. Ny ahy tompoko dia izany ny antoe-tsaiko. Ny ahy ny ankamaroan'ny fianakavianay an. Misaotra an'Andriamanitra fa efa mivavaka daholo. Haleloia. Ary ny ataoko hoe 95 isan-jaton'ireo angamba ato amin'ny vahaon'ny oloko daholo ireo no mivavaka. Haleloia. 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 Ny fianakaviako avy amin'ny mamako efa ato daholo ny ankamaroany. Ny fianakaviana avy amin'ny dadako, ny fianakaviana avy any amin'ny vadiko, na avy any amin'ny rafozam-baviko na ny rafozan-dahako, ny ankamaroany, 95% ny farafahakeliny, efa mivavaka daholo. Haleloia! Nisy tamin'ireo fianakaviana ireo taloha no nanenjika ny fivavahako. Manao tsinontsinona anay. Nareo moa izany le secte moa nareo? Nareo izany le manao an'izao ny fivavahanareo? Nareo izany le vavaka mitabataba? Misy amin'ireo nanana tomobile tamin'izany fotoana izany. Ary raha mbo idiranao ny tomobiliny ka ipetrahanao, aa midina, aleo aloha midina ka, aa tsy zaka tobile, tsy omby nareo, tsy omby nareo. Izay izao le tratran'izany. Fa izay nanana an'izao toe-tsaina izao, Randriarimalala Heritiana nanana an'izao toe-tsaina izao. Indray andro any raha tahinao Tompo. Ataoko mitaingina ny tomobiliko ireo havako ireo. Alléluia. Indray andro any raha tahinao. Re nanao tsinontsinona anareo, hindrana ny tomobiliko ireo indray andro any. Alléluia. Ataovy aleloia mafy. Alléluia. Tadidiko tsara le dada faranay izay a. Tsy tia ny fivavahantsika ohatr'izao mihitsy izy. Dia le zo, maty ny tomobilin'le zodahako indray andro le an'ny anabaviko. Maty le tomobile. Dia nanao fivoriam-pianakaviana tany ambanivohitra izay. Nanao fivoriam-pianakaviana tany ambanivohitra. Dia mba nitenenina le zanany lahy. Aleo mba handeha moto anareo aloha hamonjy an'le tomobile maty ary. Dia nanaiky le zanany lahy. Moto natao taingenana double ary le moto matanjaka. Aleloia. Nenjehan'le dadafaranay tamin'ny tomobile avy ato aoriana. Amidina mihitsy aloha fa simba ny moto, simba. Aiza koa nisy moto tengenana anakiroa dia ho simba? Fa vokatry ilay fialonana, vokatry ilay haratsian-toetra hoe jay tsy mampitaingina an'itony. Toe-tsain'Andriamanitra sa izao tontolo izao? Izao tontolo izao. Tadidiko amin'izay taty aoriana, niareraka ny fiainan'izy mianakavy. Niareraka, niareraka. Andeha handevona izay, nefa izy nanana tomobile maromaro an. Andeha handevona indray tamin'izay fotoana izay, tsisy tomobile izy. Io anabavy koa moa miara-mivavaka amintsika pasitera ato am-piangonana izy mivady. Izy mivady ireo le zodako ireo io anabavy koa nanana tomobile anaky dimy amin'izao tsika miresaka izao. Eo amin'ny anaky fito ny tomobile fa tamin'izany izy anaky dimy. Haleloia. Haleloia. Le dada farany le nanilikilika le nitaingina moto, le tsy navela nitaingina moto. Io no miakatra voalohany eo amin'ny devant. Alléluia. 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 Zao no teneninay, miakara dadafara fa tsy maninona. Alléluia. Zany ny toe-tsain'Andriamanitra. Tsy mamaly ratsy ny ratsy. Alléluia. Tsy mamaly ratsy ny ratsy. Ianao ho tonga fitahiana ho an'ny fianakavianao. Amen. Ianao ho tonga fitahiana ho an'ny manodidina anao. Amen. Ho tonga fitahiana ho an'ireo mankahala anao ireo. Amen. Ataovy amen mafy zany. Amen. Tadidiko tsara dada faranay ankiray izay ka cousin an'i mamanay tam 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 98 mpivavaka tamina fiangonana anankiray ry zareo londohan'ny azafady ho teny kely fiangonana londohany tao amin'i Jesosy mamonjy izy tamin'izany tao amin'ina hoe tam 98 nanangana radio tany Tamatavy aho le radio atsanganay amin'izany ange tsy hoe radio ohatran'le aty mandeha izao e Boaty kely fatina radio kely tena moa olona mbola vao tamin'izany mbola tsy nanambady. Olona tsy manana ny fiangonana amin'izany zavatra sahirana. Nandehananay nidina nankany Tamatave hozy izy ianao nitondra an'io émetteur io hanangana radio camion. Tsy mba nanana frais-na taxi brousse fa inona hoe? Camion. Dia le dada faranay ao Tamatave. Dia mba niatrano tao aminy tao. Mba hipetrapetraka kely ato aminareo aloha izay dada fara fa hanangana radio izay. Ny roa andro izay no mipetraka tao dia niroahana. Ndany lisany hoa miakatra. Nataony elah mihitsy. Inona nefa ny ataony lisany aty e? Hitady raharaha ve lisany aty e? Mba hanao asan'ny Tompo anie izay dadafara e. Hanangana radio inona letsy ny atsangany lisany eo ah. Omeo amin'ny fiangonana io dia andany lisany miakatra. Dia niroahany mihitsy izay. Nefa izy mba fianakaviana tany. Dia nisy dokotera mba nandray anay izay. Dia io dokotera io ary tsy natoky anay mihitsy fa natsangana tao amin'ny tranony tao ny antenne an'ilay radio dia hidiny aty ivelany izay. Hidiny amin'ny gadanava aty ivelany amin'ilay ah mafy tamin'izany an. Fa izao Jesosy io hitanao izao an. Fa indray andro any e, mbola ho tahinao Randriarimalala Heritiana e. Dia izao ho tadidiko ireo havako ireo. Kanefa raha tadidiko izy tsy hamaly faty azy aho. Hanohana azy aho. Hikarakara azy aho. Ataovy aleloia. Aleloia. Fa lazaiko aminareo fa amin'izao fotoana izao, izany dadafarany izany nanan-katao izany, nanana sprinter firy izany, mpanefy volamena fa nitotongana, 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 potika, tratran'ny aretina, famosaviana, na ny hanin-kohanina tsisy. Farany teo izy nangataka taminay mba ampisambory vola hozy izy fa nanomboka nivavaka amin'izy izy aloha tao am-piangonana. Vavaka mivavaka mivavaka. Tsy te hangataka tsony anaka aho Jesosy fa mba ampisambory vola momba e hiavotanay. Tam mba nomenay mba million vitsivitsy mba notahin'ny Tompo kosa aloha tamin'izay. Alléluia. Alléluia. Ty dadafara tsy ampindraminy iny dadafara. Zay ve dia ampitsosanao, zay ve ampindrinao fa zao. Ity tonga dia omena anao fotsiny e. Mahery. Nirotsaka ny ranomasony. Ataovy Aleloia. Rahalahy sy anabavy a, ho tonga aminao anie izany. Ho tadidinao ireo havanao, ireo olona nanao tsinontsinona anao, ireo nampahory anao, ireo nanambany anao. Hahita ny fisandratanao tsy ho ela ianareo. Horakoraka Aleloia mafy. Tiako ianao efa hanam-pinoana sady androany fa hiova io tantara io. Ary esory ilay toe-tsaina. Raha tahian'ny Tompo ao aloha dia ataoko mahita faisana ireo, tsy atao mahita faisana izany ireo. Hoy Andriamanitra tamin'i Abrahama, Ianao no fitahiana ho an'ny olona rehetra. Ianao no fitahiana ho an'izao tontolo izao. Miova izany toe-tsainao izany manomboka androany. Ny ato anatin'ny Baiboly iray manontolo ireo olona dia izao. Any amin'ny Testamenta Taloha fa tsy hoe Baiboly iray manontolo. Ny Testamenta Taloha dia hoe mankahala ny fahavalonao. Fa rehefa tonga tato amin'ny Testamenta Vaovao dia hoy izy niteny Jesosy hoe tia n'inona? Fahavalo. Esory ny toe-tsaina rahalahy sy anabavy. Na ho anareo mpivavaka ato amin'ity vahoan'oloko ity efa elaela ary. Esory ity toe-tsaina mifankahala sy miady ity e. Ary raha misy miady aminao, avelao izy hiady aminao. Ianao manàna fahadiovam-po aminy. Ianao. Amen, amen. Izy mikendry hamelezana anao, ianao mitadiava ny fomba hitahiana azy, hanambinana azy. Fa io tantara io tsy mivadika tsy ho ela io. Alléluia. Amen. Amen. Vahao ny oloko, vahao ny oloko. Andraisanao toriteny mahery vaika, hanova tanteraka ny fiainanao. Vavaka matanjaka na délivrance henjana ho fanafahana ireo voafatotra. Ahitanao ireo fijoroana vavolombelona mafy noho ny asa mahagaga nataon'Andriamanitra. Vahao ny oloko, vahao ny oloko. Nandefa ny teny izy mba hahasitrana.